Fantatra fa isika rehetra manerana nosy no manaraka ty fandarina ity tolorana ny araba indray tahaka ny moroblany na ny any atsimo na ny any avaratra na ny drevana na ny atsinanana salama re tompoko andro manokana ho an'ny bay 261 androany ho arahantsika hoe fanahoana marina ny andro manokana fandao aloha ho tsehivitsika kely ireo tarehimarika an'andresy tamin'ny fisariana omaly 4 secondes de ny 10 32 33 42 Ani 5,35 kosa 1, 4, 13, 16 et 23. Cagnotte, miandry anao ary androany ho an'ny 5,35 85 millions 50 000 ariary. Ho an'ny 4,50 de 20 millions d'ariary hatrany. Raha ilalao Powerball ianao amin'ny laka misy ho avy zao dia fantaro fa 791 milliards 853 millions no lalaovintsika ao amin'ny ticket master ary ny ticket flash kosa 79 milliards 185 millions d'ariary. Inona marina ary no ataondra lehilahy rehefa tsy miasa? Tsy zany kosa e! Milalao Quintet 261 zareo. Milalaova mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny folo tapitrisa ariary ny tontony izay tsy tsatra ny hiakatra isanandro. 3 ariary monja ny fandraisana anjara Quintet 261. Ilay lalao ho an'ny enjana. Sambatra rie. Hey, sambatra izy. Sambatra rie. Mahazo sambatra rie. Tsy anavana na iza zay rehetra te ilalao omena spapa mba handresena avokoa. Deauville io any toerana iazakazantsika iadivana ny mboarany prix Lifar. Azakazaka amin'ny 700 metatra izy io eo amin'ny terrain plat ao ankavanana misy nitady 400 isan'ny mpanday anjara raha ny amin'ny site réunion 1 course 5 no anarahanao an'izany amin'ny 4 ora latsaka 10 minitra. Menanao ny base avy aty aminay 7 Benoist 2 Vincent Cheminot. Ireo belle chance no 8 Stéphane Pasquier 11 Michael Barzalona 1 Théo Bachelot. Reto mety androngatra ao anatin'ilay outsiders ny 3 Christian Demoreau 5 Ekem 9 Madamette. Mitandrema ihany amin'ny délaissé 14 Pouchin 12 Riel 4 Pierre Chabaudot. Favori 13 Maxime Guillon 8 Stéphane Pasquier ary 7 Benoist. Coup de cœur koa dia ho an'io farany io ihany. Tsy voatery atokony Quintet ty mpamenay ianao fanjaranao ianao le mpandresy mitsy antinay mola volana izy fa ny avy aty aminay dia ny 13 2 7 8 11. Nantenatena ianareo teo hoe fanahoana no lazaina fa andro manokana an'io atalata. Ny tena marina na dia ratsy fanomboana ary ty taona ty no coronavirus ho tsara famaranana kosa izy ho an'reto gagnant reto olona roa be zao re olona nazo 400 millions 905 000 ariary olona roa. Ny anankiray naka ticket teny isotry ary ny anankiray teny ampefiloteny. Akoatr'izay dia nisy olona anankiray hafa akoatrin'ireo nazo 186 millions 82 000 ariary. Lalao tamin'ny resaka azakazo soavaly daholo izy ireo nataonay interview izy ireo ary dia omenanao sombitsombany tamin'ny fifaliana amin'ny fampizarana. Eny misy olona sasany tsy mino maty raha tsy avy mandevina tsy mety mihitsy raha tsy ny masony no mahita. Eto akaiky eto misy olona anankiray tsy afaka olazaiko aminareo ny anarany saingy kosa olazana aminareo eto hoe fa maninona no eto izy. Miarabanao Andriamatoa. Miaraba ny PM-go ny tena ary miarabanao ihany. Mba afaka lazainao amin'ny mpanaraka be hoe inona ny antony nahatongavanao teto aminay aty amin'ny bay 261 androany? Izany hoe tamin'ny lahady magnifika dia mba zaho hoe tsy milalao izy ana fa milalao foana dia mba nitotona le izy dia mba nahazo dia zay natoavako eto tamin'ny folo zao manao raha fa mivalida dia maraina satria matetika le jiro manana anetsy tiako maraina mividy dia anankiroa mividiko ny anankiray moa io izy nahazo dia anankiray tsy nahazo 9-5 de 3 firme zay natao igny tsy nahazo dia nividy koa le fahatelony fa le Quintet 261 le 15 000 francs produits vaovao le produits vaovao igny tsy namako atriny naray ara tsy hitako
vao nilalao tamin'iny ihany koa ianao zany. Nilalao tamin'iny koa. Fa tamin'ny PMU bet ianao no nahazo ny fantaniko avy hatrany dia ny hoe mba ahafahany any tokantrano manaraka an'ilay izy mila expérience na traikefa manokana mihitsy ve mba azahoana amin'ilay resaka azakazy soavaly tahaka ny azahoanao io. Tsy ferana zay satria du moins ianao mba mahalala hoe ahoana zany soavaly ty laloviko ty panao zoomètre ty ary la miaraka amin'ny ty joker ty izy matetiky mita ohatrohatry zay ilaina ihany zay fa eo koa le vintany vitana koa tafianatiny milalova aza morakivy zay fotsiny azoko atsipa satria raha zao nanao azy ty nahazo an'izao a tsy voamaly tsy fakomaly nanao nahazo an'izao a fa nahazo j'ai dépensé aussi investir beaucoup pour gagner beaucoup rehefa milalao dia hoe bo mandany 100 000 francs isaky milalao fa tsy isanandro fa isaky milalao 100 000 francs raindray fa raha fa mandray vola iny mihitsy fa atokako mako le vola ty anaovako ty ohatra hoe isaky 100 000 francs io tsisy mahalalany io ao an-trano atreto mbola tsisy tsisy zaho nialany amin'ny club course no den-trano fa nena amizay bandramo zay ahoana ty tranonao ty hoy izy ahoanao mahatokanao hoe teta zao nefa zao tsy nilobava aminy hoe zao anamboatra trano hoavy hoa tsy ho ela ahoana projet zany amin'ny 400 millions projet BDB fa vita fa milamina projet efa milamina raha mbola krismasy koa tsisy oatra nyty indray mitoraka tya ny an'ity andriamato vahintsika itya misaora betsaka anao toko niaraka ny vahiny niaraka taminay androany dia mirano soa egnany mba ho tsara fitantanana ianao amin'ity totona be niaraka tamin'ny bety ity saotranareo nandray ahy ary saotranareo koa manao an'ity lalao ty Madagasikara le izy karazany hoe amiko hoe fanampinany madiniky zany hoe ianao misy 50 000 francs milalao anao mety mahita 1 million mety mahita 2 millions dia fa 50 000 francs tu gagnes 2 millions que demande le peuple sambatra izy mahazo sambatra ery ka ahoana re iara ilalao aminay amin'izay ve ianao mba ahafanao mibata an'ilay amboarangeza be atolotra anao ihany koa ary ny fomba azahoana volana anankiray vao navoaka tamin'ny lakamisy lasa teo miaraka amin'ny bet 261 atsoina hoe quinte 261 azakazy soavaly tanterahantsika ao Paris Vincennes izy io iadivana any amboarany Bressuire arahantsika amin'ny enina latsaka 7 minitra tolakandro eto Madagasikara azakazaka amin'ny rehefa 7 metatra ao ankavia misy nitady 10 isan'nympandray anjara Ani 4 Eric Raffin sy ny 12 Alexandre Brivard no basika. Ani 15 Bonna sy 11 Leveska David Tomen 9 kosa no belle chance atsika. Ireo outsiders dia ny 6 Le Canu 13 Yves Le Bourgeois ny 14 Konga. Assurant délaissé so dia anibany code kazikazinao ny 1 Ferreira 7 Dubois 3 Nicolas Bazir. Fan favori kosa ny 5 Dubois 4 Eric Raffin ary ny 11 Levesque. Ny larina fa 10 Jean-Philippe Dubois io no mitondra ny coup de cœur. Izy ihany koa no evenao tonga voalohany arahany 4 arahany 12 arahany 9 ary arahany 11. Bet 261 de manolotra anao Banco! Le fianakaviam-bendreo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividiny 2 ariary. Te ilalao? Tsotra be! Tsy fahoarany tapakilanao ary safidura karatra Banco. Kikis sy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapoy izy roa ary ny fitambaran'izany vola mety ho azonao. Tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny Banco fa mety azonao hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao. Manatona reo toeram-panjara Bet 261 dia tsy fano tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery
ho anareo zay manaraka sy miady fatratra ny resaka fanatanjahantena omenanareo avy hatrany ireto lalao ireto zay ahafahanareo miaraka amin'ny Bet 261 ifanatriany Olympiakos sy Manchester City ao amin'ny Champions League makany Manchester City tsika ao amin'ny groupe B kosa de Inter Milan ifandona amin'ny Real de Madrid mitongilany amin'ny Inter Milan isika ireo lalao anankiroa reo olona manome 2,74 karaha ray alariary ny lela vola ampiadinao zany de mety azo ianao efajato sy fito arivo sy roa alina ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery tsy vitsy ianareo zay makafy an'ilay atao hoe loto bet ndao ary ho arahantsika ndray ny fisariana ka ho anareo rehetrarehetra zay ny lalao de ho tolorako ny bonne chance re olona. Vala ny fisariana antsika ho an'ny 4-5 Denis roa amby telopolo 32 fito 7 dimy amby folo 15 ary ny fito amby efapolo 47 kombikagnotsika androany efatra 4 enina amby roapolo 26 efatra amby roapolo 24 telo amby telopolo 33 ary ny farandeny telo amby roapolo na ny 23. Sambatra izy mahazo sambatra ery antenkely ho atsipiko farany ho atsika rehetrarehetra manaraka de ny hoe farano amin'ny fomba tena mihaza fefandresena ity taona ity mba hisy zavatra nanamarika azy akoatran'ireo zavatra ratsy zay nitambarantsika mianakavy miandry anareo izay miaraka amin'ireo karazan-dalao sy hay ho tany isaina eto fa anjaranareo mijery eny amin'ny point de vente any amin'ny site any amin'ny Facebook eny rehetrarehetra ireny mampanantena anareo Bet 261 fa raha tanteraka ny vinavinanareo ao anatin'ny combinaison sy ny lalao zay arahanareo de ianareo no anisan'ilay atao hoe mpandresy andray sy bata ilay amboara avy aty amin'ny Bet 261 manao velomary de mirary takariva mafinatra ho atsika rehetra